Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Richard sy Rakry. Tantara nosoratan'i Andamainty. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Soa Faniry. Fifi. Sinez ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Richard sy Rakry. Tantara notontosain'i Maningotra. Fa nankaiza koa ary ry no mbola tsy misy olona ihany ato an-trano e? Sady amin'izay na ny lakile aza tsy eo amin'ny fitoerany. Jerena any ambany voninkazo, any ambany pot tsisy avokoa. Ss! Aiza ve rangahy ianao efa reraky ny asa izao mbola tsy miditra trano ihany ko. Hum, ataona fa dia miandry izay hahatongavany eto aloha izany. Oaray, fa angaha mbola misy adino toa niverina indray Rakry a? Tsy azoko. Fa misy adino ahoana ry mama Zisy a? Za aza ange vao saika hanontany anao hoe fa nankaiza ny olona tato aminay sa sao dia mba napetrany any aminao aloha ny lakile anay a? Tsy azoko mihitsy. Fa ahoana koa ary nareo izany? Fa angaha tsy efa nifindra trano nareo ka mbola lakile inona indray no napetrakao aty amiko? Eh, maninona tsara hoe ry mama Zisy? Fa nifindra trano ahoana fa za aza ange vao avy niasa izao hitanao izao e! Tena nifindra marina ve izay sa manao sangy ratsy kosa angamba ianao ka marina e? Fa fahitanao angaha mpisangisangy aminao? Ny vadinao izao no naka an'irony camion lehibe fitondrana entana irony, nitondrana ny entanareo lasa any. Loza marina! Very aho ry razako ô! Izay vao tena vita ny amiko an! Aleo aloha jerena sao dia mba misy entana navelany ihany ato. Oadray marina! Fa inona ity ataon'ilay kely e? Moramora fa simba ny varavaran'olona fa inona ary ity ataony ity? Oay marina, tena vide ny trano. Lasany daholo ny télé écran plat, ny subwoofer, ny lecteur, ny seza, ny terrain anay. Very ary mama Zisy ah! Marina e, very ah! Tena mampalahelo ahy anao zanako a! Aleo aloha jereko ihany sao mba misy entana kely navelan'i madamanao ihany ato. Hay mbola misy an'i Pauline ato an, dia sotro roa an, sy vilia roa koa reto, dia io anjoron-trano io koa misy kidoro, ireo izany no navelany ho anao e! Tena vehivavy tsy vanona, tena mpangorona entana fotsiny. Aiza ve rangahy ka entana efa nikelezana aina nandritra ny firy taona, Tsy hita tao anatin'ny traim-pimaso. Ok izay ary mangina dia mitrakà fa lehilahy ny tena. Mbola ho tsaraina amin'izao ataony izao izy. Sady efa voasoratra koa hoe fa aza mihary harena izay mora simba sy mety ho lo. Izay mora simba ny bibikely sy ny kalalao. Ok izay e! Courage e! Izay izay letsy ny zava-misy tany e. Tena kosy ve? Eny hoa. Tonga anie izany dia nanaovan'izy mianakavy adim-borontsiloza ialahy e. Hmm. Tena tsy mety kosa lesy izany e. Dia ahoana izany ny ataon'lah aminazy ka? Inona moa lesy no ataoko eo e? Efa izay izany ny zava-misy ko. Izay tokoa angamba lesy ilay hoe vola fitady ny herim-po fanary e. Hmm, ny ataoko angamba aloha izao dia miezaka mitady sy miaro vaovao indray letsy e. Fa ho marina hoa lesy ry bainina. Ahoana ry ty? Dia tena tsy mba nametrahany entana mihitsy izany lah mba ho anjaran'lah. Ka reny efa notantaraiko an'lah reny avokoa ah. Fa zany hoe na ny tantaran'ilay izy aza ange lesy mahamenatra e. Eny e, elah ve moa lesy namana dia ho an'ny fiainana fa pot iray dia lovia roa dia sotro roa ary kidoro iray, zay mba navelany ho anah ange ity e. Kosa e, elah ve ahoana e? Mba ataovy matotra koa lesy ry bainina. Zany lesy ry Richard a. Tsy hoe le fahavoazan'lah aloha no mampime anah fa le zavatra najanony mba ho anjaran'lah. Henjana lesy e. Courage lesy e. Fa aa mba jereo ihany lesy le trano nikaoziko an'lah e. Le hofantrano koa aloha tsy voalohako intsony hatramin'izay nikatonan'ny orinasa nisako izay e. Dia mba ze maivamaivana indrindra lesy jerena. Dia izao a, raha mba mety dia mba eny akaikaikinareo eny lesy Richard a. Ok lesy e. Andraso fa jerevako ialahy a. Sady aleo aloha anontaniako ra Blanche fa mety mbola ao tokoa le trano mifanila aminay a. Kôzy amin'lah eo ihany sa ahoana? Ok ary e. Fa aza atao tara amin'ity herinandro ity lesy ry Sara a! Dia aleo faranana ireto revy ireto lesy dia andao hiala. Marina letsy izany e. Sady ny andro koa ity efa mihariva ka. Fa mbola taiza indray moa tena izao vao tonga ry lika maty ity? Sa mbola niaraka an'ilay kiala bonbon vorona iny indray? Aza tratrako aloha fa ataoko miaraka afa-baraka eny imason'olona eny nareo a! Dia miteny aho izay. Mba mangina rangahy fa makaleo be a! Aiza ve rangahy vao miditra ny trano ianao dia efa bla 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 petsy. Aiza moa ny bandy no tamana ato an-tanàna ato amin'ity fikanareo ohatran'ny mampimehy be tsisy iainana ity? Hay! Fa any amin'ilay kiala bonbon vorona iny ihany no mahatamana tena? Sady inona no mbola nodiana fa maninona raha tonga dia nijanona tany amin'ny tany? Tssy! Akombony rangahy ny vavanareo fa mankaleo be a! Ka mandreraka e! Aty aloha aloha rangahy hijery masaka ato am-bilany ato ny bandy fa ohatran'ny ramaka be aho zany. Hein! Fa mba inona koa ity laoka an'ity ity ry kalamako a? Aza mba ny laokanay hohaninay no atao tena zany dindin zany a! Rehefa tsy hihinana dia mangina fotsiny. Fa inona hoa io laoka io mantsy anao hein? Io ry nandra natao hoe jajalija a! Hein! Inona koa izany jajalija? Ose e! Tsy omeko tsiny ny be mainty bonbon vorona ihany no fantatrareo. Io natao hoe sosokoditra ry ve a! Ary mbay andoharako vary fa tsy. Viva 98.8. Ah! Rakry marina, hitako ihany tena. Aiza amin'izay ny volako fa ohatran'ny mitsoaka foana tena na mody mivilalana rehefa mahita an. Tsy mba moramora rangahy finary ity a! Ssss! Tonga ve dia mivazavaza be ity mason'olona ity nareo sy manala baraka ssss! Ee, tsy misy mangina izany eto raha tsy omen-tena ny volako e! Na tena hitsoko vonjeo ety an-tsena ety. Ka ahoana? Hanome tena sa tsia? Aza manao an'io moa ry Nena fa inona ary ity azy? Aleo rangahy fa omeko fa aza manao an'izany a! Ka omeo ary e! Aiza ny volako? Aleo rangahy mba amin'ny herinandro omeko fa mbola misy sera kely ataoko izay dia rehefa mipoaka io dia omeko ny volanao fa inona ary ity? Hum! Za kely Rakry aza mba ampiesonina a! K'efa hoe za no as! Ahoana moa no inoako an'izany an? Sady neny lisy be zany voaloha tena ara-dalàna fa ny ahy ampiandrasan-tena foana a! Ah tsisy an'izany kosa rangahy a! Sera hafa mihitsy ny anay sy lisy be fa tsy araka izany kôzin-dry izany. Aa ka tsy te halala an'izany aho Rakry a! Fa zao a! Miandry aho izany amin'ny herinandro fa raha tsy izany dia mifankahita isika. Eny hoa! Dia misaotra rangahy fa izay mihitsy ange ilay tsy hahafozako amin'ny mena keliko ity e! Manina tsara hoe e! Aa hoa e! Amin'ny herinandro hoa e! Fa aiza ihany ary ilay boriky lahy iny no mbola tsy tonga foana hatramin'izao? Ody ry saika rafozako a! Ao ve e? Mba moramora kely ny vava-tena fa sao misy maheno eo izany ka! Hum! Hampisy olana amin'ny tokantranon-janako vavitokana iny an! Sady reny izy mbola tsy nanambady tsy hita izay natao fa izao vao hoe saika rafozako aho saika rafozako. Eh! Sady aleo za no any fa tamin'ny firy moa ny fotoana nomen-tena ahy? Izao tena vao tonga? Sao heverin-tena tsy misy atao ary za ty? Tena ialana tsiny rangaha fa za koa aza anie tonga ara-potoana tsara fa le débat hakanentana mihitsy no taraiky kely e! Tsy maintsy niandry azy aho vao nankaty aminao fa zay no nahatara anao fa miala tsiny e! Ka aiza ary izany débat nentiny ity izany no toy ity irery no nandeha aty? Fa le ramatoa ity ve mba misaina e? Amin'ny fomba ahoana mihitsy moa no hitondrako an'i Deba aty amin'ny lavaka misy ny entana? Tianao ho very fihinanana izany aho? Sady ela be rangahy izany fa aiza le entana fa miandry ny Deba? Ny entana efa ao fa ny Boby alefaso aloha, tsy misy entana mivoaka izany eo raha tsy misy Boby mirotsaka an! Hay! Reto aloha ary ny atsasany dia ateriko eo ny ambiny rehefa avy eo. Aleo aloha isaina tsara ireto dia kajikajiana sao tsy ampy an! Fa sao hevero tena fa zavatra nangalarina ary ireo amidiko amin'ny teny ireo. 8000 ny kilao. Ah, tonga dia aleo hijanona. Aza mba manao an'izany kosa rangahy fa tsy. Vao omaly ve tsika nifanaraka teo dia efa mivadika sahady ianao? Zay. Ssy. Aleo rangahy mba handeha amin'izay aloha fa inona ary ity ry mama Zizy fa tsy. Izay izany fa tereo ny ambiny. Zay fa lasa aloha rehefa avy eo. Ka ahoana mety amin'lah ve ilay trano sa ahoana e? Mety amiko tsara ka. Ay. Eh, dia misaotra anareo ihany aloha tamin'ny fanampiana lesy bainina. Dia oviana izany ialahy ny hifindra? Ah, raha hariva ihany dia efa hifindrako. Poince izany e. Eh, fa ndeha hitady an'ilay hofantrano aloha lesy e. Dia ahoana izany ny atsasak'ilay hofantrano? Tsy azoko ry tia. Atsasaky ny hofantrano ahoana moa lesy izany ry Sara a? Oajay fa ahoana ary ianao izany ko? Tsy azoko. Ka tamin'ny anay tamin'ny bandy an'ity trano ity ko. Aa tena mba ataovy resaka misy volombava kosa ry bainina a! Oajay. Nareo izany ange dia efa tsy mba mahatsapa ny soa atao aminareo mihitsy e! Reninareo nomena raha-kena ray seho, niletra sy nisesika ery nareo mianakavy kely, nibotsikibo ery. Zao dia sahanareo no haka ny atsasaky ny hofantrano aty amiko? Hum! Vao mahalala rangaha ny fitia mifamaly ry bainina fa zzz! Nareo koa tsy. Mba vazivazy rangaha iny fa zay koa ianao dia miaka-tsafo tezitezitra be Nareo tsy. ohatran'ny manao izay mampiakatra ny hatezerako fotsiny zzz! Fa inona ity mampihazakazaka anareo ohatr'izao ry Richard a? Ka ialahy mihitsy izao no tena tadiaviko. Fa misy inona e an? Andao aloha hipetraka eto fa misy kozy tiako kôzina an'lah. Hum, ndao ary ko. Hum, ka, ka lazao amin'izay ary izany vaovao nentin'lah izany e. Tadidin'i Lamota sexy ilay niaraka nibozy tamintsika iny e. Iza moa le ty izany fa ohatran'ny tsy tadidiko tsara a. I Ramademoiselle lesy e, tadidin'i Lam izay e. Hay ve, tadidiko le sarivavy iny e. Fa ahoana ry ty a? Maninona raha sexy ka a? Ka tafahoana tamin'ilay Rita atsy aho dia lazainy fa misy sera hono any aminy any. Hum, dia sera inona olo ty izany ry bainina? Aleo aho fa hazavaiko amin'lah le izy e, henoy tsara a. Mba ataovy matotra lesy ry Richard a! Aiza ve ity dia hiafara amin'izany mihitsy izy ity a? Fa inona no mampiomehy anao amin'izany e? Koa tsy azoko mihitsy. Raha ialahy no nahita ny vaikany entiny ihany a! Angamba dia asa fotsiny ny eritreritr'ialahy. Sady jeren'i Lambo ireto vola nomen'i Lery anah ireto. Tena mba marina ve ity a? Tany aminy daholo ve ireny vola ireny ity a? Oajay, oajay, tany aminy ireto. Ka ahoana? Anao ve raharaha sa tsy anao? Elah nga aloha anao ka! Sady atao inona hono ireny vola be ireny hozy izy elah ka a! Oajay! Efa tongotra-by an-dakana ny anah Rakry a! Avance efa nomeny ahy ny sasany amin'ireto, dia ny sasany nividianana fitafiana sy kojakoja maro samihafa e! Dia mba ahoana aloha hozy izy ny vadin'lah raha mahalala an'izany ity a! Dia ahoana koa hozy izy ny olona raha misy mahita amin'izany lah? Hum! Za aloha tsy miraharaha an'izany Rakry a! Tsy misy asako saina amin'izay omby maty any fa ny hena no hanina e! Raha ny vavan'olona indray ve moa toa mahagaga izany e! Tsy maintsy mahita kôzina foana ny olona e! Na mety ataonao mikozy izy, tsy mety ataonao mikozy izy. Ka ahoana? Anao ianao sa tsy anao fa ela be tsy. Humm, ok ary lesy a! Aleo aloha izany andramana fa tsy misy mangidy tsy andramana lesy bainina ko. Zay anie hoa e! Sady hafa ihany anie lesy bainina le misy namana e! Ka andao ary tsika mitsam hiaraka hividy an'izay zavatra tokony ilaina e! Ka andao ary lesy e! Ary inona indray moa izany Richard ilay zavatra nentinao nivoaka tamin'ny kitapo teo iny? Sao heverinao fa tsy hitako aza iny? Inona hoa iny? Zay ary le fanahiako. Maninona hozy izy ianao? Za kely aza ho dia tena fanina eo a! Inona hoa ilay zavatra tamin'ny kitapo nentinao teo nivoaka teo iny? Eh ve, zavatr'olona napetrany taty ireny e! Olona iza izany? Dia nanomboka oviana indray koa ianao no nitazona zavatr'olona ato an-trano ato? Anjakry iny e! Aza aleo aloha mody avadika ny tafa fa ohatran'ny mitady tsy ho tafavoaka. Fa hono hoa? Hum. Fa masaka angaha ny sakafo sa mbola tsy masaka? Inona ny sakafo masaka eo? Sa nametraka vola angaha tena? An? Teza angaha misy 100 000 dia ndana miantsena? Andrey! Maninona izao raha ny tena? Ohatr'izay efa masaka ny sakafo raha nisy an'ity ihany tany. Dia inona izany ny ataontsika laoka? Sa izay entiko any dia tian'i lahy? Sa ve ataoko fanangany iray kilao? Tianao izany Dada? An Dada? Izay hoentin-jy ihany dia efa mety amiko daholo e! Mba hoento manaraka anao any koa Nirina kely dia mba hividany zavatra izay tiany ihany izy. Dia misy iray alina sao dia tsy ampy iny. Hay! Dada koa dia misahirana ery. Izay ara fa lasa aloha izay mianaka e! Ah! Eny fa lasa. Aleo koa manainga. Zaka io zao efa mety efa menoheno tsy izao tsy izany. Fa mbola taiza lesy ialahy no zao vao tonga a? Tena azafady lesy fa henjana be ny fiarahana tao Ambovo ô. Fa ahoana ka a? Ra-blanc sahin'lah ihany, sady ialahy azy ity ohatran'ny tena tsy niomana akory ko. Ahoana moa lesy niomanako nefa ialahy aza tsy mbola tongako. Ko raha sanatria re ialahy tsy tonga dia ahoana ny amin'izany ka a? Hum. Ka efa ito ary aho dia tairo amin'izay miomana amin'izay fa sao dia taraiky eto e. Hum, tairo ary letsy e. A, ity ilay kitapo ary, ndao. Dia ahoana? Norme ve lesy ny paoziko amin'izao sa ahoana? Inona mampiomehy anao an'izany e? Tsy azoko mihitsy izay tokony hampiomehy anao ko. Mba mimehy fotsiny aho lesy e. Sady lasa saina hoe raha zao ny paozin'lah dia za moa zany mba ahoana ka? Ah tena mety lesy e! Sady tena manendrika tsara an'lah mihitsy le fitafiana sy le solovolo a! Tsy fantatra mihitsy hoe bandy amin'izao ko! Ao ao hoe mitodia kely elah ty hoe! Zao! Sady mandona be mihitsy ny matôs'lah ao anatin'le pataloha a! Eii! Aza manao an'izany fa mahamenatra ka! Olty ary ny ahy aloha za mba ahoana e? An! Zao! Mety ve lty zao a? Tonga dia mety lesy zao bainina a! Tonga dia karakary mihitsy njy amin'izao, tonga dia aza kitihana amin'izao intsony fa tonga dia tsara be mihitsy. Ah zao aloha e, niteny an'izany kalakry izany ihany lah fa iza zany no atao anarantsika sy ialahy ka an? Rehefa tonga any. Mila manova anarana manko tsika a! Eny tokoa. Dia ahoana? Aleo lesy atao an'ilay anarana manaraka toetr'andro ireny e! Ohatrohatra hoe ahoana ka? Ohatra hoe Angelina Jolie, dia Nenila Meghan, na tazomina amin'ilay hoe Cri e! Sa tsy mety ilay Cri teo? Aleo lesy atao an'ilay Meghan e! Sady ohatry ny tonga dia fantatra be hoe raha Cri raha hoe Cri izany ko! Raha hoe Chris. Sa ahoana hozy izy elah a? Ok lesy e, mety izany e! Ndao amin'izay handeha fa sao dia taraiky eto. Andao ary ko! Angaha efa hita lahy ve aloha ilay toerana e? A? Efa natorony anah le izy, de efa nomeny anah aty koa le numéro-ny, de rehefa tonga any amle toerana tsika sy elah vao miantso anazy, de asaina maka antsika eo ivelany eo izy e! Ay, ok mety zany e! Ka ndao hiala amizay ary e! De ahoana aloha le tranon'olona ity? Ah, tsy taitra ialahy fa za no manidy an'io bainina a! Viva 98.8. Hum, voatena indray aloha aho tamin'ity indray mitoraka ity ry Richard a. Hay tena andeha hamonjy an'ilay kala bonbon vorona iny. Dia izaho mody tambatambazan-tena amin'ity vola 30 ariary. Raha ny sitrapoko tsy hihinana an'io sakafo io mihitsy aho akory. Iza no mahalala fa sao volan'ilay kala bonbon vorona iny ihany no mody nomen-tena ahy eo. Hatramin'izay manko Richard ifampisikirana ohatran'ny huitre mihitsy vao manome vola. Izao ity izy lasa manjary tonga misokatra tsy nosokafana ohatran'ny tekateka am-paosiny. Ese ah, nefa aleo hohanina ihany ny kaly e. Nga ny sakafo no naninona ahy. Isika tsy miady amin'ny sakafo izany. Sady safira be io ve dia ho avela fotsiny eo. Aha! Tonga dia amboariko daholo io. Tsy haiko izay any aloha hoy ilay vazo izay. Ka tena ihany zao na taraiky teo ko. Loza tena misakorokoroko amin'izao karazan'olona raikitra izao nge e. Fa raha tsy nanao an'ireny nga za no tena nisy vola nentina nody e. Eh, zay aloha dia marina ry ty e. Hum. Zay anie ho ahy e. Sady zany ny nifanarahana tamin'i Rasikisiko. Fa zany io ihany. Fa tena nilay rangahy le ambiance teo iny e. Sa ahoana ozy izy ndry? Hum. Ie tena norma be mihitsy aloha e. Hita ry tiako. Fa ny tena nalatsaka be anah ozy izy tena a. Hein? Hita tena ny sarim-bavy tonga teo amiko kay solaloha be manirikiry. Pokona be zay. Iza moa ny anarany teo fa tsy fantatro fa saika nomeko mihitsy fa tena angaha ahoana? Izy aloha ve izany ry tia a? Ie, le paoziny aloha tena henjana e. Miaraka amin'le feo mibetroka be mahatsiravina. Hita ho ary tiako o. Nefa ange hono efa telo taona no tsy niditra mpikambana tao izy iny e. Angaha? Ie. Fa zany eo ihany aloha e. Tena paositra be mihitsy aho zany a. Aleo aloha ary ity pipi a. Fa angaha moa ry tia ohatr'izao le izy a? Hay tokoa moa tena ko. Ao aloha ka. Dia izay sy izay ry Kalamena no antony nahatongavako aty amin'ity a! Humm! Tena aleo mihitsy aloha handinika kely ry Kry a! Fa ahoana e a? Eny e! Na dia hoe tia anao aza aho, aleo mihitsy handinika tsara aloha vao manapa-kevitra ka! Sady ianao aza ity mamo! Non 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 non! Iza no mahalala raha hoentin'ny hamamoana fotsiny ianao dia mirediredy? Tsy mamo izany aho fa nisotro fotsiny. Ii! Sady angaha tsy hainao le hoe ao anatin'ny fisotroana no ahitana ny marina rehetra? Zay re aa, tsy ho laza fa afaka mandinika tsara ianao de miandry aloha zany ny bandiko. Sady ze mena valala zay tiana malala e! Hafa aloha de izany aza aza atao ela loatra fa sao de ny tanan'olona rakry vao hoe chérie chérie aa! Hum, eny hoa fa tsy ampiandrasako ela zany ianao e! Rahampitso ihany dia ho henonao eo ny valiny. Hay kosa. Fa ao aloha mba omeo kely an'ilay mahazatra ihany aho na dia izany aza aloha ka. Fa hono hoa aloha mialohan'ny zava-drehetra. Ah, ahoana ka? Efa tena nisaraka tsara ve aloha nareo sy ilay madamanareo iny sa mbola hiverina izy? Hiala zery ve? Ie. Tsy mifamerina amin'iny izany intsony aho e! Sao dia very ataoko hoe vita mora angaha ny nandraofan'ny entana rehetra tao an-tranonay? Tena mbola alaheloko mihitsy nitondrany an'ilay crampe lafo jeriko an'ilay rango iny. Hein! Fa inona marina aloha izany no mahatonga anao hoe manontany an'izany ka? Ary sao dia hanao ohatran'ny nahazo koa ary ity e, ha? Aa, tsy hoe misy inona fa mba manontany fotsiny ako. Sady mba tiako ho fantatra ny marina mialohan'ny hidirako e. Ry izay aloha dia marina e. Aa, valo andiana aloha alaovy le revy manaraka ka. Lasa aiza indray le bandy iny? Efa tenenina foana tsy hisaratsaraka mbola lasa ihany mandeha irery ihany. Hum. Aleo aloha jerena aty fa sao dia mba lasa maka aty ary lery. Tena aza mba aza manao an'io kosa moa ry anona aa reraka be aho fa aza atao ankeriny be ka an! Etsoko vonjeo eny ianao e! Kay marary aho fa aza forcena be ohatran'izany fa ny tena koa vonjeo e! Vonjeo! Ah, ohatran'ny misy miantso vonjeo nge izany e! Tena feon'i Richard mihitsy izany. Ohatran'ny avy aty izany feo izany. Aha, aleo aloha vonjena haingana ka. Vonjeo e! Vonjeo! Aleo tonga dia velesiko amin'ity tavoahangy ity ny lohany. Iny aty! Tena misaotra betsaka Rakry fa saiky matin'ilay tsy vanille teo aho. Misaotra mihitsy. Efa tenenina foana lahy tsy handeha irery ko. Mbola ataon'lahy ihany. Ka saika mba hoe hanapoaka kay le tsy vanona nanao mody mamy teo. Ka andao amin'izay ary ala fa sao dia misy mahafantatra eo e. Ohatray, ary inona ity mbola ataon'lah ty a? Aleo aloha savaina fa sao dia mbola misy vola aty anatin'ny paosiny e. Sady vidin'le saika hanolana anah teo. Zay, ndao amin'izay ala. Aleo aloha mbola handaka kely ny bandy. Inona ity? Hein? Ka nanaona ity ny fodiana tao amin'ny Rablanche tao a? Angaha moa lesy hita hoe ahoana angaha iny mahagaga fa efa mahazatsy e! Be taim-bava tsy miraradraraka mihitsy. Nefa rehefa mahazo an'ilay vola dia mangina avy hatrany. Izany ihany ange ry ity ny vehivavy e! Hein? Fa nanaona aloha ny avy zanany e? Angaha moa nisy zavatra nanjezaka be alina fa ilay tanako fotsiny no tsy marary an'ahy tamin'ilay zava-niseho alina iny e! Fa inona marina aloha ry ity ny zava-niseho nahatonga an'ireny action alina ireny fa tsy azoko mihitsy ange ry ity e! Hein? Efa reny kôziko any lahy ireny aho fa tadiavin'ilay lehilahy hotafihana ny masoivohako. Dia iny ialahy tonga nanavotra an'ahy iny ko. Inona tsara hoe ity? Masoivoho ahoana koa lesy fa aza dia manao izay mahalatsaka eto ialahy fa. Hita fa marina izany ko. Ka tsy azoko. Hum. Fa ndao aloha andeha hihinana lasopy kely etsy amin'ny vilany etsy fa tsy ohatran'ny tsaratsara izy izany matoa tangoronan'olona. Ndao ary e. Ah, mba anaovy lasopy anankiroa madama azafady a. Eh, misaotra. Ah, ao, io, io ny sakely ty analana makafo ka. Tairo. Ah! Fa ahoana e? Aoka amin'izao fa tsy mihinana anjy tsika ko. Elah ty lesy dia tena mitandrina ny ao aoriana mihitsy ka. Hum, mazotoa elah fa sy. Ny ahy lesy mbola ampiako a. Mba ampiana anie ty lasopy ty madama azafady e. Hay, fa inona ity le aza? Eny tokoa, inona le zavatra teo? Marina iny raha tsy... Mba avereno afangaroana kely anie ty madama azafady e. Afangaro kely le lasopinao. Dai! Voalavo be marina. Loza marina, afa-baraka mihitsy ny vavako. Zay vao nihinana lasopy au soja dia ny Tena mahasorena mihitsy akia ireto lehilahy ireto a! Aiza ve ka lasa mifampitarika any foana isan'andro izao. Tena leo mihitsy aho ka! Hita hoa akia tena mankaleo mihitsy akia. Sady ny tena tsy tiako ozy ndry a! Dia ry zareo rehefa mamo iny. Chérie, mivady tena aza anie rehefa mamo tonga dia mba matory fa ny ahy tena mivazaika mankaleo mila harain'andro mihitsy e! Ozy tena? Angaha tsy hain-teny ireny variété be isan-kalina ireny? Fa ny ahy aloha na minaona eo aza tsy asiako blème e! Fa le mamony ihany no tena tsy reveko. Humm, iny indray aloha dia iraisana e! Fa za kosa aloha asiana bondo manga an'izany tonga dia asiako any amin'ny tangozany any mihitsy ny ahy an! Fa zany aloha eo ihany fa misy razoky izay hoa ohatry ny avance be amiko a! Humm, tsy azoko, fa avance be ahoana akia? Zany koa ve dia tsy azon-dry e! Ka tsy azoko ko! Manadaladala akia! Fa izy aloha tsy ratsy a! Nga? Ohatran'ny metimety amiko. Dia ahoana akia raha tratran'ny resahana amin'izany ndry a? Tratrany ahoana akia? Sa ndry no hanosika any? Aiza kosa akia, tsy manao an'izany aho. Fa mba iza aloha izany bandy izany e? Hitandry, Hein? le zoky manana moto ato ambadika ato iny kia. Le zoky TVM iny e! Iza akia izany? Dia TVM ahoana koa aloha fa tsy azoko e? Gérard akia! Hey, Le ve. manana moto maintimainty iny e! Dia hitandry, Hein? maha TVM azy indray a, Hmm? dia no le izy sola tava. Dia tena hoe tava mitatra ny dikan'le TVM. Ndry ity ki mba mahatsikaiky a! Indray tsy hitako. Fa na imehezan-dry aza aloha izy dia tiako foana e. Indray ry TVM a! Viva 98.8. Tena mankasitraka rangahy amin'izao fizarana ireo zavatra ho anay ety ambany tanàna izao a! Ataovy tonga any amin'ny filoha any izany fisaorana izany e! Eh, marina mihitsy izany e! Aiza le horakoraka be e! Milay rangahy nareo raha tsy miova a! Tsapanay fa tsy resy zahay manoloana ny fiakaran'ny rano ety amin'ny tanàna misy anay ety e! Fa vatsianareo sakafo, vatsianareo akanjo, zavatra maro be tsy voatanisa e! Misaotra e! Sady hatramin'izay nisian'ireny fizarana vola ireny an! Tosika e! Tsinjo e! Tsy mba nahazo mihitsy izay. Fa inona hono nareo no mba azonay? Tosi-drà. Nefa amin'izao fiakaran'ny rano izao dia nahazo ny anjaranay izahay ka. Ok ireo menaka iray litatra isan'olona an, tsy hivadika indray an hoe iray tavoahangy ho an'ny olona roa. Dia angaha tsy mba misy kafe mihitsy rehefa misy fizarana ohatr'izao e? Ee, mampangovitra ireny e! Marina daholo rangaha izany voalaza rehetra teo izany ah! Fa mba miangavy antsika rehetra eto amin'ny Île Paris izany mba hanao an'ilay hira fanevantsika e! Noho izao fiakaran'ny rano izao ah, tsy ho fisaorantsika ireto solontenam-panjakana ireto e! Sa ahoana e? Ah! Terre cria, tarito le vazo ah! O rano, rano miboiboika, rano tsy mety ritra, tsy ritra mandrakizay, ye ye nomen'i Kristy. Tezitra. Tezitra tamiko ianao ry Tompo Kanefa mitony ka dia isaorako Ianao Andriamanitra Ray novonjiko Matoky aho mijoro fa tsy matahotra O rano e, rano miboiboy Rano e! Rano tsy mety ritra, tsy ritra e, tsy ritra mandrakizay, ie nomen'i Kristy. Aleloia! Tonga dia tsy misy akijery mihitsy izy ity Rakry a! Samy maka fafiny mihitsy aloha. Eh, zay mihitsy ka. Tena matsirotsiro izany kaly izany ry Mena. Ah, tsy midera vady mahay mahandro aloha fa aleo ny tsiro no hilaza azy e. Hein, dia ahoana aloha izany ny fandehan'ny kasoka ambilany io ka, hein? Ahoana amin'ny ahoana fa anao io? Ahoana koa e, tsy. Aleo rangahy ho amin'ny bandy io ah, tsy. Nenareo ve efa mihoatra ny isany dia mbola anao ihany koa ny kasoka fa tsy milay izany ka. Eh, ka ianao ve hiady vintana amin'ny mpandoakanina e? Sa ve efa sady mahandro ianao efa mihinana fotsiny dia ahoana no tokony hitovy ny isan-kena? Tsy aza manao an'izany rangahy ah. Na aleo atao pile ou face ary dia ze mahita no mahazo an'ilay kasoka. Tairo ary e! Raikitra izany. Raikitra. Ah. Dia inona ny anao? Kintana sa baobab? Aleo kintana ny ahy e. Aia. Dia ahodino eto ambony latabatra ilay vola fa sao fetsifetsy eo a. Ok, tsy misy mitsatsaka an'izany eo an, lasa izao ary. Aiza kintana hoa, kintana hoa, Eh, efa hoe ty kintana hoa io a. Fa ahoana koa ary izany le aza tsy eh, ty. Efa miteny aho a, aza mba miady vintana amiko izany hoa. Eny e, Jess. ho anao aloha tamin'iny e. Fa ahoana aloha? Firy izany sisa ireo eny ambonin'ny lovianao ireo ka a? Mbola misy dimy ireo fa ahoana? Sa mitady ho fetsy indray? Aa, tsy fetsifetsy izany fa aleo rangaha vidiako ireo a! Sady ianao efa nahazo an'ilay kasoka ihany ko, sa ahoana? Hum, ka sahanao ohatrinona ary izany ireo e? Ah, 1000 ariary ny sahako amin'ireo ka. Ahoana tsara? Izany ko! Dia ho 200 tsirairay izany izy dimy? Tssy, tsy lasa kosa izany a! Mba ampio kely rangaha, mba ohatra hoe 1500. Sa aleo rangaha handeha amin'izany a! Izany aza ny bandy efa miditra fantiantokako, sady ny ray aza ange efa nanekeranareo e! Tssy. Tssy, tairo ary le galy e! Izay mihitsy ko! Hum. Reto le hena. Dia mihinana finaritra Rakry a! Dia ahoana ity izany no atao ry bainina fa ohatran'ny tsisy atao mihitsy ange izao e! Ah, tena mba hijereo serany indray aloha fa tena sy dia mba le tsy zavatra mamoa-tsapona ohatr'ireny teo aloha ireny intsony lesy fa ireny ara tena henjana be a! Fa raha tratrako aloha iny rasexy iny dia ataoko mahita ny tsy fahita mihitsy ry ty a! Marina e! Manao an'izany kosa Ah! ve ialahy bainina fa tsy olona mba nahitana lasoa ihany anie iny e! Eny e! Mety ho marina ihany aloha izany kaozin'lah izany e! Fa raha ny seran'izay no tadiavin'lah bobaka be ny azo atao. Dia ahoana ary? Fa aleo aloha dinihana tsara ny tokony atao. Mandehana aloha lah mijery tsaky dia miara mirevy eto tsika dia ameko an'lah ny valiny rehefa avy eo. Any ivelany any lah mitady. Nga? Fa mba bara inona koa ary lesy tompoko? Aleo ary aloha hijery vetivety any ivelany any ah. Mba ela kosa angaha le nividy tsaky ka. Aiza ve rangaha izay mbola tsy tonga ihany. Zay aho vao tonga e. Tonga sady moa zany e. Zava folo ny masoko fa inona ity tsaky nentinao ity e? Fa inona ahoana ity fa gâteau io ah. Fa angaha tsingeritaona naterahan'i lahy androany e? Tsy misy tsingeritaona izany le ty ah. Fa io no hitako tany dia aza asiana blem. Fa ny tena nahataray kely anah nividy tsaky teo nge lesy ry bainina dia mbola nisy sipa niresaka tamiko izay tao e! Sipa iza ndray zao zany? Kiala zao ry lesy ah! Mbola nitantara blem tamiko izy. Oe fa blem ahoana lty? Ka hoe nianjera teny ambony pibasy hono kialako hein! Fa nianjera teny ambony pibasy ahoana koa e? Dia tapaka sa maninona? Ah ka sady tsy tapaka no tsy folaka fa bevoka hono kiala nefa le bandy tsy hita hoe nakaizako. Fa ny tian'ny lakozina amin'ireny enjehina teny ambony pibasy anie zany hoe bikina ve ny tian'ny lakozina amin'izany e hein? Eh sady tsy Bikina tsy manambady manambady. eh hay mazava amin'lah ihany le izy rehefa hazavaina ko. Dia ahoana lesy zany? Tsy mbola tantara lava be lesy zany e. Ah aleo faranana ireto revy ireto dia andao hiala amin'izay ka. Amin'ny manaraka tantaraiko an'lah. Ay, tairo samy mamaly zany e. Tairo ary bainina. Ohatra ny vady malala. Andriakako ô! Inona? Zao ve rangahy nareo vao miditra ny trano amin'izay koa mbola mamy be ohatr'ireny iny ireny? Non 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 Tsy mamo za fa nisotro fotsiny. Jereo aza mbola manao jeriatsika tsara. Jeriatsika! Tsy mamo aho tsy mamo. Jereo aza ianao tony fa miongam-potsiny. Ka zany toaka reo ry mahery fa ny betsileo very équilibre. Hay moa izany nifampitaritarika tany indray e! Hitako mivovo koa ny atsy ambadika atsy. Henoy anie izany e, jere henoy! Humm! Tena mba mangina rangahy fa higagan'olona amin'ity andro efa firy alina ity ka! Aiza ve dia ohatr'izao foana ny henaka isaky ny misotro izao nareo? Za angaha any amin'ny territoire no mikitaba raha tsy ato an-tranoko ka! Sady rehefa tsy tokony rangahy sotroiko dia tokony mangina izy a! Tapitra! Aa! Mangina rangahy dia lasa matory fa leo be aho ka! Aa! Tsy mbola matory izany aloha fa mbola misy zavatra mampalahelo ahy. Tena malahelo ny foko e! Mba niteny an-dry Sara aho hoe mandehana mivavaka dia tsy nety lery. Any ndray malahelo ny foko manontolo mihitsy aho e! Ohatry, ianao aza tsy mandeha mivavaka nefa ianao indray manentana olona handeha hivavaka? Ts, sady raha Richard tsy ho azonao amin'izany mihitsy koa e! Eh, marina ihany aloha izany le hira ao am-piangonana iny raha izany no marina ko. Hum? Hira inona indray izany? Zany koa ve dia tsy arakao? Henoy ary ivazoako azy a! Ataovy ara hoe. Miara mizotra tsika ho any Jerosalema vaovao Ka tsy Richard mianakavy Mba hifanatri tava amin'ny Ray mandrakizay. Eny tena tsara izany vavan'i Namateny izany e! Heno! Tena mamelona mafy koa rangahy Zakariza an! Ao fa hanaovako valiny tsara izy hirarako ataoko mafy be ho henony koa. Raha mifankatia isika dia hiova lanitra vao izao fiainana izao koa apetrako le fitia Dia sambatsika raha mifankatia avy aty Syria. Dia ilay fitia, oh, dia ilay fitia, dia ilay fitia namoizany nisy Tompo. Tsisy mitia, tsisy mitia, oh, ry Rakry, oh, tsisy mitia, afa-tsy ry Sara sy Mako no mba tia azy. Hitanao izany chérie tsara. Ahoana re no ataoko e? Ho fatin'ny rakry amin'iny gisa lava ery iny aho marina. Tena efa nitady ihany aho fa tsy hita mihitsy. Inona re no ataoko e? Aleo fa hitako ny hevitra. Ie, tonga dia aleo izay no atao rangaha. Tena henjana ilay androany iny a! Aiza ve rangaha dia tena tsy nety avokoa izay sera natao androany hein? Hita ho azy sao jibaina. Taty amin'ilay orinasa nahatafiditra antsika amin'ny trano iny aza moa tsy nety injay fa hoe manao kapa hono tsika amin'ny trano dia navoakan'ilay responsable teo. Nefa anie ity tena kapa mihaja ihany mba nanaovantsika amin'ny trano fa tsy hoe kapa mampiomehy. Nefa aza ange ilay vehivavy miasa tao ireny misy manao ohatran'ilay kapana rasazy ireny mihitsy e! Hitako! Aza dia mampiomehy lesy fa tsy efa tsy tafiditra aloha tsika amin'ny trano dia courage e! Raha dia manjay. Ok lesy bainina. Hum. Ka asa koa le lesy zao zay miandry any an-trano any zao e. Hay tonga ianao. Ie, fa ahoana? Mandana aloha maka rano fa tsy misy rano mihitsy aho e. Zlety e! Fa tsy misy rano ahoana? Fa tena zany inona fotsiny no atao tena tato, an? Ka le zaza anie tsy nety nipetraka mihitsy androany tontolo e! Nila vaniny be foana dia tsy nisy nanaovan-javatra mihitsy. Io ary izy io fa nomeko fanafody dia zay vao mba natory kely. Ahoana tsara hoe? Sao dia nomena tena fampatoniana tato ny zanako? Aleo mihitsy aloha fohaziko e! Inona ary ity fa velao ary izy atory fa fanafody manala an'ilay hafanana be taminy ange no nomeko azy e! Ary inona aloha io mitaingina eo am-patana io e? Vary re io a! Vary? Izany hoe tsy misy rano ato nefa tena mahavita manaingim-bary? Ka rano nangatahako tao amin'ny mena re no nandrahoako an'io a! Inona tsara? Jereo anie izany vadin'olona mahavita maka rano fa tena ahoana? Sa lojany tena namofy pistache rano tato fotsiny? Sary aloha aloha jereko izany vary ato izany fa tsy. Oatsay! Fa inona re ty vasoa be rano be ty e? Tena mihinana an'itony mihitsy ny farak'izay tsy reveko. Leo rangahy hitsahana ohatran'izao ny sazy an'itony a! Kay! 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 Vonjeo ramako a! May ny tongotro! Kay! Vonjeo e! Tavela ato anatin'ilay vilany misy vary mamay be ny tongotro e! Io angaha sy tony vao tsy nilaozanao mijerijery fotsiny a! May ahy e! Loza marina fa tena taraiky eo amin'ilay vilany koa ny tongotro rehetra. Ary aza mihetsiketsika ohatran'izao rangahy fa tsy misy isintomako an'ilay vilany a! Aha! Aha! Tena mafy be koa ity dia tsy mety miaraka a! Ah, fa pointure 46 mitovy amin'ilay vilany koa angamba ny tongotrareo ka. Malaky rangahy mako fa may ny tongotra. Aza laozanao miamianina fotsiny eo ah. Zay fa afaka e, zay. Ary marenina amin'izay. Tsory aloha ny tongotro fa may e. Ishi. Viva 98.8. Ay tonga ny malalako. Efa ao ny rano mafana andronao. Dia efa nanaovako lasopy ihany koa ianao ao an. Reraka be izao elah e. Ao fa ataoko massage complet avy eo an. Fa misy inona ry Mena? Jereo nge fa na ny fitafiana anaovanao aza ohatran'ny tsy mitovy amin'ny fanaovanao isan'andro e! Fihetsika io aza miova koa, tsy azoko mihitsy fa hazavao mihitsy aloha ry Mena a! Mandehana aloha elah dia mazava amin'lah ihany izany avy eo e! Any an! Aza ela an! Dia hohano ilay lasopy an! Dia misy yaourt koa ao an'lah! Dia aza ela hoa an! Eny re! Vetivety ary aho a! Ie! Za efa nihevitra hoe tatasika be ny miandry ahy ato eh! Hay zavatra hafa mihitsy. Aleo amin'izay ho any amin'ny menakeliko aho fa lany reto. Hay tonga elah! Eh! Ka hazavao amiko amin'izay aloha ny tena anton'izao zavatra rehetra izao e! Hitan'lah malala? Ahoana? Marina re izany e. Tiako be le safosafo. Izany. Ao aloha sady tohizo ihany e, tohizo le fanazavana a. Ka matahotra aho sao dia bedin'ny lahy io ko. Aha, lazao fa tsy mibedy ny malalako izany aho e. Na dia izao zavatra ataonao izao ihany aza ve dia inona no tokony hibedesako anao amin'izany ka? Hein? Ka lazao fa n'inon'inona lazainao a, dia tsy mibedy anao izany aho. Tena marina? Eny hoa. Fa milohan'ny hilazako an'ilay izy a. Hein, dia ahoana? Dia akopio aloha ny mason'ny lahy. Izay, an, hay rato amin'izay. Ah, ah, ndraiky ry mena malalako. Malala. Hein, ahoana akia? Very anie ilay gisa be an'lahy iny e. Hay ve, tsy maninona akia izany, avelao izany ho any. Efa taitra ny malalako. Eh, fa ahoana aloha ry Mena? An? Ohatran'ny nisy zavatra nolazainao ahy izay hoa tamin'ny alina fa ohatran'ny hoe tsy tsaroako izany e. Ohatran'ny hoe misy zavatra very izany moa ilay izy sa inona tsy haiko? Hay ve e! Ilay resaka gisa lahy be very ve? Iny ary efa nolazain'ilay hoe aleo any izany fa tsy maninona. Maninona tsara hoe ry Mena fa very ahoana ny gisako e? Lasa tadiavo teny izay haingana. Ko raha tsy nako hoe aleo za no any. Zaza tsy nahafoy nihinana an'iny a. Lasa hoa tadiavo izay. Ary aza miverina eto raha tsy hita izay. Very aho gisako marina. Ay ay ay. Tena aza manody nge lesy ny nahazo an'lah e! Sady tsy hoe le fahavoazan'lah aloha no mampiomehy fa le fomba fitantaran'lah azy e! Marina e! Tena aza mba voany lesy e! Efa mba nakako lesona ihany zegny fa n'inon'inona misy tsy mba anao ohatr'izay intsony lesy ry bainina ny manaraka. Izany an! Eny e! Tsara aloha rehefa tonga saina ohatr'izany lah. Fa tsy elah irery ange lesy no niara-pahavoazana tamin'iny andro iny e! Ny azy ange lty ka gisa lahy be mihitsy ny tsita e! Asa ze nataon-dra Blanche tao. Nefa tsy aleo ve lesy natao tsakin'ady raha hoe nampoizina hoe ho very ihany ko. Tsy hita hoa lesy ty. Tena nahazo koa zay zay nahazo an'iny gisa be iny raha izany a! Fa vetivety ihany aloha dia sitrana le tongotr'ialahy e! Any e! Tena mahay mihitsy aloha le mpanao ody maina le an'lah. Jereo sady tsisy olatra mihitsy ange lty le izy e! Io! Iza aloha tena mahay e! Fa ialahy ty moa zany andeha ho aiza marina aloha? Ohatran'ny andeha kely ho any amin'ny mama Zesy any aloha fa misy zavatra nifampiresahana izay dia andalo kely any aloha. Sa hiaraka amiko any lah? Ah! Tena ataon-dra Blanche tsaky ihany nga zany? Hoe sitrana indray ny tongotra dia mipingapinga maika andeha ho aiza indray? Aleo mihitsy aloha lesy amin'ny manaraka aloha hilamina fa tsy. Ok ary lesy Bainina. Aleo ary aloha andeha ho any vetivety aho dia avy eo mifankahita eo ihany. Tena ery mahory ity tratr'antitra ity ka! Tena marina e! Aiza ve rangaha teo aloha lazain'ny olona pam hono aho? Raha mba ilay pam mpamatsy vola moa maninona fa ilay pam amin'ny vocal? Loza! Iny moa efa nilamindamina fa zao indray dia misy samy milaza fa za hono ilay bebe kely mitroka rà zany. Asa ilay za hitan'ny olona mividy ran'akoho na rà-kena ataoko laoka ireny ve no mahatonga azy ireo mihevitra an'izany e? Zao indray aza moa misy an'ireny biby fiompy misy mihinana eraky ny tanàna ireny dia efa tsy haiko intsony indray izay holazain'ny olona e! Tena mafy ity mahazo ahy ity, marina e! Dia izany foana ve izany no hahazo ahy? Alaivo amin'izay ary vady malalako a! Nefa life mbola normal be ity. Aa! Aleoko ihany celibat toy izay hiara-maty amin'ny lahy. Ary aleo amin'izay matory fa tsy. Tena mifona e! Tena tsy nanao an'izany aho Sevo, tsy nanao an'izany aho. Ramako a! Lazao atsy fa natory teo anilanao aho alina fa tsy namaky trano izany. Jereo re re olona, tsy mpamaky trano re za ra Sevo. Fonja re re olona fa gadrainy ireny ihany ny vadiko a! Tsy mpamaky trano izany hoa iny vadiko iny e! Richard a! Richard hoa! Aa, ok akia izay a! Aza manao ohatran'izao fa marary eo anie ndry e! Ok izay. Richard a! Sotroy aloha ity rano ity. Marina mihitsy izany. Mangina fa ny ranomaso anie tsy mahavaha olana e. Ny tokony ataon-dry izao a, dia misaina izay tokony hamoahana izany fa tsy eo no migogogogo mitomany eo. Ny azy aza mba izany fa ny ahy mbola tsy hay hoe oviana ny polisy no haka any am-baravarako amin'ity filazan'ny olona hoe bebe kely mitroka rà ity. Aa, aza dia miteniteny foana re ry mama Sisy a! Teniteny foana ahoana e? Hita fa marina izany e! Fa rehefa tonga izany dia mba jereo ihany ny momba ahy. Fy! Ao aloha mba tena hiditra ao an-trano ity olona ity dia ampatoriana ry mama Sisy a! Ah, ao ary e! Fa, fa misy inona ry Mena a? Efa zao sakoroka be zao ka hoe mbola misy inona ihany. Lasa mivalala latsaka any Richard dia manko ity faible be ity. Dia ampatoriana aloha. Fa lasa valala katsaka ahoana fa nisy inona e a? Efa hoe lasa any ko lasa any ahoana ihany e! Ee, ok aloha izany ho any fa izay tokony hatao aloha izao nandeha heverina ka! Sa ahoana hozy ianao ry mama Sisy? Ie, marina mihitsy izany, fa zao an, aleo aho aloha hijery an'ilay petit danseur ao ambadiky ny tranonay ao dia aleo aloha izy no resahana mba hamoahana an'i Richard any. Sa ahoana hozy izy nareo? Aa azafady aloha ry mama Sisy a! Inona moa izany no tianao lazaina amin'izany hoe petit danseur izany fa tena tsy azoko mihitsiny an! Eny tokoa! Esy e! Nareo koa rankizy dia manao izay mampime ahy mihitsy. Le mpiandry fonja reny ny dikan'izany. Ô ry mama Zisy a! Pénitentiaire fa tsy izany petit danseur lazainao izany ny fiteny. Eh eh, rehefa azonareo fotsiny ny tiako lazaina dia ataovy ho ampy anareo izany e. Sady aleo aloha andeha hamonjy an'ilay olona fa sao lasa eo ihany izy. Eny ary ry mama Zisy a! Hum, dia arahabaina letsy ialahy fa tafavoaka soamatsara izany ry Richard a! Misaotra indrindra lesy Baina, nareo no tena isaorana e. Fa raha tsy nisy anareo koa angamba dia nidoboka tany aho ohatran'izay a. Hum, tsisy tokony hisaoran'lah lesy izany a. Raha parany ange izao no tokony hoe hanaovana fisaorana manokana satria raha tsy nisy an'ilay caméra teo amin'ny tranony a, izay natao porofo dia tsy tafavoaka tany mihitsy ialahy. Marina aloha izany e. Sady efa nihevitra an'izany mihitsy lesy izay mivady e. Hay kosa an! Dia lazao izay rehefa hoe ho any nareo dia mba miaraka dia mba maromaro tsika amin'izay ko. Oay, tena hevitra mety izany fa cousine nareo. Fa hono aho letsy Richard a! Inona marina aloha no tena zava-misy nahatonga an'lah voasambotra tamin'iny raharaha iny e? Za manko tsy naharaka mihitsy. Izay nanontaniana moa tsisy nanazava fa na maika dia ny hanao izay hoe hamoahana an'lah tany fotsiny ko. Tena zo lesy vao afaka mitantara amin'lah. Tairo ary e! Hay hoe ahoana ary? Hitan'lah, nandeha nividy mofo maraina ataonay kaly maraina tamin'iny. Dia ny mahagaga anah anefa, efa nisy tena potika be dia be teo amin'ny lalana e! Ny olana moa tamin'iny alina iny avy dia nisy dian-tongotr'ilay olon-dratsy izany tamin'ilay lalana nahita an'ilay bodega teo. Dia nasaina nanandrana teo amin'io dian-tongotra io daholo ity izay olona nandalo teo hoe asa hampitovitovina izany. Nahavariana tamin'izy to dia nitovy habe amin'ny lapelina koa mihitsy ilay dian-tongotra teo. Kozy ve ity? Oay le ty. Tena henjana ity izany raha Richard a! Fa ny tena henjana ny lesy ry bainina dia le tongotra ankavia may hitan'lah le niraikitra tamin'ny vilany tamin'iny e! Mbola nampidi-doza anah koa e! Mba ataovy matotra kosa lesy le ty e! Tena matotra anie lesy izany e! Ela ity tsy ny fitombenan'ny fontaine ihany no nampidi-doza fa hatramin'ity tongotra ity e! Marina ihany letsy le voasoratra hoe raha ny tananao no manafintohana anao dia tapaho! Ny ahy lesy tena efa ny tongotro ity efa indroa nampidi-doza anah ka hitako rariny ihany raha tapahako aloha hoe sorona any ity fa mampidi-doza le ty e. Aza manao izay mampinono lesy ialahy ka. Ka zany ko. Tena kozy e! Ah, tsy le fahavoazan'lah nge mampime anah f'ialahy. Ko raha tapahan'lah ary io de inona indray no andehanana hikaramana ka? Hein! Courage letsy elah bainina fa inona ary ty a! Misaotra letsy e! Fa na izany aza tsy an'lah marina lesy ny teo zana le. Viva 98.8. Ka ahoana? Anao ve nareo sa ahoana e? Tsy le hoe anao ve moa tsy anao fa efa azonareo antoka tsara ve aloha fa tsy ao le razoky vadin'le madama amin'io jour io. Efa hoe efa milamina hoa ny amin'izany fa tsika koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Nareo sisa ny andrasana dia ahoana? Raikitra izany e! Eh, dia ahoana aloha ny fitaovana hoentina amin'izany ka, hein? Efa milamina ny amin'izany e! Sady tsika tsy mitady an'izany fa fa tonga dia efa hita izany fa efa misy mampiasa anie. Hum, ok ary e! Dia amin'ny firy moa izany tsika manainga ka, hein? Ny ora amin'izay iny tonga dia miandry an'le message avy any an'le bandy miaraka amin'le vadin'le madama fotsiny aho dia efa mitoraka tafontrano dia efa kopy nareo a! Fa nga le biby tsonjo be ao an-tranonareo ao tsy mandeha? Biby tsonjo iza njay izany e? Madamanareo ko! Tsia! Nareo koa tsy itony tena! Tadidio milazalaza an'izany any aminy any any a! To dia vita io mission io raha vao kozinareo izany. Zay ry mena a! Tena manko ohatran'ny tena jabora molotra zany. Calme fotsiny ianao fa tsy misy mibaradaka izany eo bainina a! Zay zany e! Efa milamina ny amin'iny fa ndao amizay aloha samy hanomakomana ny tena tokony homanina e! Eh, ok ary e! Oay, saika adinoko. An! Dia mba sasao amin'ny rano voasina le pied gauche sao hampidi-doza any indray a! Shh! Moramora ao amin'ny ity ramose. Asio jiro rangahy fa maizina be izany ka. Moramora tena azy mena fa sao dia verin'ny tena fa any an-trano tena ary ny ato. Kay! Reny izany zavatra mangatsiaka be latsaka ato an-damosiko izany. Mana raha tsy biby izany. Vonjeo e! Eh, tapeno ny vavan'io rakry fa hanaitra olona io. Mangina f'inona ary ity ataonao ity? Mangina fa manaitra olona ho azy. Aiza ilay izy teo? Tarafo amin'ny torche hoe e! Ka tsatsaka rangahy io ah! Io ny vatany dia ry ny rambony ah! Ary andao amin'izay rangahy fa ho tratra eto ihany ka, ndao! Aa! Aleo lasa any aloha io katsatsaka io vao mandeha ka! Zay mihitsy no efa saika nitsitondrako an'itony vehivavy itony taty fa tsy. Chut! Tay rangahy tonga dia atomboka ny action raha ela be izany ka! Katsatsaka aza atahora-tena! Sy! Sekoseko tsy. Hita hoa lesiko tsy. Sy izay koa dia manakihana be fa tsy mba miaro an'ilay vady mihitsy. Zao an! Manisa teo raha tonga dia atao ny action. Ao! Ao ve? Ao e! Isa, roa, telo, foasa! Foasa daholo! Foasa daholo oa! Dia ambony daholo ny tanana a! Tsy misy mahazo miantso vonjeo fa tonga dia tifiriko avy hatrany. Aiza vola? Vola! Aiza vola oa? Aiza vola madama? Avy moramora fa basy kilalao ty atanako ty fa ry amin'i Richard iny tena izy a! Fa tena koa ve adala e? Efa hoe tsy akanonona anarana ao fa inona koa ty ataon'ity ty? Lasa sa vao ry sakaosy ry fa ahoana le vola? Ahoana? Ao ve? Ato e! Ouh! Aiza ny vola marina? Tena tafintsika Rakry a! Tafintsika e! Ka andao amin'izay ary ialahy fa sao dia tsatsaitso e! Ndao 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 andeha e! Andao lesy andeha fa inona ty tadiavin'le bandy ty? Ndao lesy andeha e! Ianao a ndao fa za miala zany ny saika mainty e! Malakilaky fa ho tratry eto ihany tsika réseau. Ah, tena valaka ary reto ah. Mandehana nareo mitsoaka fa tsy afaka intsony aho tena marina e. Tairo babe lesy io lakry e. Tairo babe fa tratry eto tsika hoa. Ao babeko ianao ary. Zay. Dia ahoana ny tiana atao ry Sara? Tena efa akaiky ange ry zalahy zany e, marina e. Ah, ahoana no atao e? Aleo lesy atao ato angabony ato aloha ity kitapo misy vola ity dia avy eo alaina rehefa milamina. Dia andao any amin'izany misy fiandrasam-paty izany fa ohatry ny atsy ambadika atsy angamba nisy izany. Dia mifangaro amin'olona eo tsika dia amin'izay tsy hitan'olona miaraka amin'ny mpiandry faty eo. Esory haingana ireny ambony akanjony iny dia atsipazo any anaty tamboho any. Haingankaingana rangahy! Ao, esory haingana ry Nena, esory haingana ny akanjonao ireny, haingana. Izay, ka andao amin'izay ary e! Ah! Fa maninona koa ary izany kiboko izany? Ohatran'ny tena manotika be mihitsy izy izany e. Ah! Tena aleo mihitsy aloha mandeha mivoaka any an-gabone ka. Tena ho latsaka eto ihany ity manko raha izao ny fandehany marina. Kay! Kay! Tena marary izany kiboko izany. Ohatra e! Ary inona koa ity zavatra amin'ny kitapo ity? Sao mba sanatria ka lohan'olona no ko izay vao ho loza? Ss, aleo rangahy sokafana dia jerena dia izay alehany any alehany ah! Oay! Fa inona re ity ry lanitro? Ah! Fa atao vola be! Tena sitrana hatramin'ny aretin-kiboko marina. Aleo bataina haingana dia ampidirina any an-trano fa sao misy mahita eo. Tena vaky lesy ny lohako a! Tena afa-nenina, tena marary aza ny lohako izany. Dia ahoana lesy izany no atao an? Inona no atao ry ty ry bainina an? Tena very aho marina. Le vola very tsy asiako olana fa za le saika maty nilatsahan-katsatsaka iny no tena mafy tamiko. Nahazo dia nahazo an'izay aloha e! Za anefa mino fa olona manodidina eto ihany nahita an'izay. Fa ny tokony atao zao dia. Dia dia ahoana ry ty? Hoe ahoana an? Manomboka izao an, dia mila manara-maso an'izay olona niova tampoka amin'ny fahari-piainana tsika. Dia mijery an'izay mifindra monina sy ny sisa izay izao no tokony atao. Tsia, izany ve tsy asa be indray le aza. Fa maninona rangahy raha tonga dia manao mission vaovao a? Ah, tsy mety izany e! Raha amin'izao tanàna mbola mamay be izao no hanao mission sady a, aleo aloha hijanona fa aleo izay hevitr'i Richard izay aloha no atao e! Hey, izay izany ko. Tena faly sahirana ohatran'ireny akoho kely notsipazana fotsimbary ireny aho marina. Antitra ve rangahy vao notoloram-pahasoavana? Fa ny tena tsy azoko dia ilay vao misy olona mandondona na manao ody dia efa za no tsy vaniko olona hoe sao mba ny tompon'ilay vola ary izany? Sa angaha nangalatra fa nahita? Ny mahalasa ny saiko dia hoe ataoko ahoana ary ireo volabe ireo? Na aleo rangaha fa hitako ny hevitra. Raha ny sitrapoko aloha dia tsy nanampy an-tenisany mihitsy aho. Fa noho ilay izy hoe tombontsoa iaraha-manana dia nanao izay azoko natao aho aloha. Ka izao, i Mama Zizy no azoko antoka fa nahita an'ilay vola. An! Kôzy ve ry Neny? Fa ahoana aloha no nilazanao an'izany e? Eny tokoa, fa ahoana e? An! Ka tonga anie izy dia nividy fanaka lafo vidy be ireny e! Seza, latabatra, fahitalavitra écran plat be ngeza be ireny, subwoofer sy ny sisa e! Sady rahampitso hariva aza hono eo misy. Misy inona ry kala? Misy bal be mihitsy akia fa anniversaire an'i Mama Ziso hono rahampitso a! Nirevy aho izao efa amin'ny gazon tsy gazon mihitsy ko! Angaha? Dia ahoana lty izany ry Sara, ahoana an? Aza mikorapaka aloha e! Fa ahoana e? Zany aza vao mainka tsarako. Amin'izay moa rahalalantsika marina. Fa ahoana ka an? Ka zao, henoy tsara aho, mila mandeha mamonjy an'io bal io fotsiny tsika rahampitso hariva, dia rehefa tonga any an, dia hita eo izay atao. Sa ahoana hozy izy nareo? Mety mihitsy izany ka. Mila miaraka mba migoka amin'ny mamy mihitsy aloha fa aiza dia tsy namono ny vin indray ve no hiravaka ny vanginy e! Ee, fa saika adinoko dia izao, nanasa antsika izy mba ho tonga rahampitso, sady mba hanampy azy amin'ny fikarakarana hono manko no tena ilavany antsika. An, hay kosa tena vao mainka tsara izany ko! Viva 98.8. Dia Zay sy zay no nahazoako an'ireo zavatra rehetra rehetra hitanareo rehetra ireo izao e. Ny lamba fonosako an, rehefa maty aza efa ao. Ny corbillard itondrana ahy rehefa maty an, efa nandrarako vola hatramin'ny voninkazo. Ilay vola moa mbola bobaka be ao ao ambany kidoro ao. Ao no nafeniko. Ary alao aloha Analakely aza any an-tokotany an. Eo mihitsy aloha hiaraka andia Mamazisy fa tsy sady reveko be izany hira mandihy izany. Mamazisy ô! Mamazisy ô! Andraso ty a! Sady izao anie mbola manodina be mihitsy e! Reny fa lasa fa raha eto amin'izao ilay fikarohana an'ilay vola sady efa nilaza ny tsy hanontaniana izy teo. Karohy malaky! Haingana! Ao ry Nina, avia ampio aho haingana ianao. Efa mikaroka re ahy e! Ahoana? Hita ve? Tapitra ihany anie ilay hira e! Ito ry reto a! Ah, jereo aloha fa sao dia tsy izy ao anatiny e, jereo mihitsy aloha. Efa hoe izy hoa reto, ty mihitsy ilay kitapo nakatsika azy tamin'iny. Izany ve? Hein, dia ahoana amin'izay ny atao? Haingana! Ah, tonga dia mandeha misaoty varavarankely etsy dia avy eo arahako avy ato aoriana sao dia misy manintaka any nareo. Dia nareo roa aloha mandrebireby an'i Mama Zesy eo ihany ry Mako a, zay! Ok ary e, haiko izany. Ary mandany amin'izay mandeha any e. Zay izany fa lasa ah, dia aza ela an! Oe! Avereno kely indray mandeha! Avereno kely indray mandeha! Avereno kely indray mandeha! Avereno kely indray mandeha! Zay, zay ry Mako fa hamonjy an'i Mena fa teneno ry Sara fa any an-tanàna mihaona hoe a! Eny ary e! Dia mitandrema tsara a! Dia aza mandeha amin'ny lalana mahazatra fa sao mifanena amin'ny mpaka kitay eo indray. Ary inona izany ohatran'ny mikotaba be any ambadika any izany? Marina raha ohatran'ny hafahafa izy izany. Tena nofo reto fa aleo rangahy ialana. Tena aleo miala fa ohatran'ny maimbo a. Ary aiza mako teo? Sa efa lasa? Aleo rangahy tonga dia misaoty eto dia lasa ô. Tena tafintsika Rakirina. Tonga dia atao milay be ny mariazintsika. Zay mihitsy. Tonga dia any Dubaï tsika manao vola tantely. Asahoana hozy izy elah. Marina akia izany ry Mena malalako a. Ao aloha, ao aloha jereko kely indray hoe ilay izy teo. Io e! Oe! Ody e! Ody e! Vahaolana angaha zay e! Sh! Iza koa ary izany? Sh! Aza vahana aloha fa tsy kilovy aloha fa sao dia enao afaka raisim-potsiny eto tsika a! Vahao ry reto a! Max Richard ihany anie e! Vahao ry Chris Mena a! Kria! Vao haingana fa ny ekipa izany e! Malaky fa inona ary ity? Ao, ao, midira haingana e! Fa misy inona sempotra be nareo e? An? Dry. Loza hoa! Fa ahoana e? Tena loza! Sakoroka be tao! An? Fa loza ahoana fa tsy azoko e! Dia sakoroka be ahoana koa? Eny hoa! Hazavao ry reto a! Ka tonga tao ny saka mainty dia raikitra ny sakoroka e! Mama Zizy aza lasany ihany. Kozy ve? Aa! Dia ahoana ny atao amin'izany ry Tia hein? Ka tsy maintsy mamonjy azy tsika ko! Atao izay hahatafavoaka azy any. Dray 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 tsy miditra amin'izany aho a! Iza no raisim-potsiny any? Marina mihitsiny izany, tonga dia mora mibodika no hilaza fa mpiray tsikombakomba aminy tsika. Ka raha tsy nisy azy ange very iny vola be iny e! Fa raha olon-kafa moa no nahita an'iny angamba tsy niala maintsy tsika ozy izy nareo? Aleo rangaha avotana izy a! Sady mba iza no hamonjy azy any e? Tsy havana tsy zanaka a! Tena aleo rangaha avotana izy a! Marina e! Zay aloha dia marina e! Raha izany rangaha aleo avotana ary izy e! Ahoana hozy izy nareo mirahavavy? Zay zany e! Ary ny hevitry tena ary mino? Ny ahy indray rehefa tapaky ny rehetra dia tapako e! Ein! Ka ahoana ary izany no atao e? Hitanareo, zao no ataontsika. Dia zay sy zay ry Namazisy ny fandehan'iny vola iny a! Tsara ampahafantarina anao. Aa. Hay ve rankizy a! Za ve moa nahalala fa. Ireny efa nolazaiko taminareo ireny avokoa e. Fa na dia izany aza tsy hay tsy hisaotra anareo rankizy a. Raha tsy nisy anareo nikarakara aho angamba dia asa izay niafarako. Mafy anie ny nahazo ahy tany e. Ny tao anatin'ny fonja moa tonga dia natahotra avokoa. Fa hoe za hono ilay bebe kely mitroka rà zany. Voatery aho natokana efitra. Tokana tamin'ilay efitra anankiray nangatsiaka be izay aho. Ee, ny zanaka, ny zanaka mba natao hifarana moa ity tsy hita izay nalehany fa dia lasa nanaraka lehilahy tsy hay hoe aiza na aiza. Aa, za miteny an'izany re ry mama Zisy a! Efa eto izay ataovy toy ny zanaka naterakao izay reto, any an! Marina mihitsy izany, dia aza kivikivy izany fa izay mbola eto e! Sady ianao nge mba solon-dray aman-dreninay eto amin'ny tanàna ry mama Zisy e! Fa mba akaro kely aloha io volume ana télé io fa ohatran'ny misy vaovao hafahafa izy izany an! Eny tokoa! Shh! Modamoda hoe! Tsapa tato ho ato fa maromaro ireo karazana tsy fandriampahalemana nisy ka anisan'izany ny fakana an-keriny sy fandrobana fananan'olona izay tena mampikaikaika ny fiarahamonina izay vao tsy ela akory izay no nisy mpandraharaha nisy nanafika ka vola mitentina 300 tapitrisa ariary no very ka rehefa nohadihadian'ny mpitandro ny filaminana ireo niharam-pahavoazana dia nilaza fa vehivavy iray sy lehilahy roa no nanafika azy ireo ka ny anaran'ireo lehilahy roa dia voalaza fa izany Richard sy Rakry izany ka iangaviana izay mahita na mahalala azy ireo mba hampandre ny manam-pahefana akaiky azy ireo. Tsara moa ny manamarina fa jiolahy efa raindahiny ary efa mpamerin-keloka izy roalahy ireo. Ahoana tsara? Viva Radio nanolotra ho anao teo. Richard sy Rakry. Tantara nosoratan'i Andamainty. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Soa Faniry. Fifi. Sinezy. Ary Petrobelona. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Richard sy Rakry. Tantara notontosain'i Maningotra.